Ankafaliana tanteraka indray no iarahabana anao manaraka anay eto anatin'ny televiziona malagasy, fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ity alin'ny fahadimin'ny volana may 2020 ity indray. Raha mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny andro kosa dia mbola tsisy fiovana satria dia ny tsio-drivotra malefaka izay miovaova tsy maro toerana amin'ny faritra sasany no handrafitra ny mety ho toetry ny andro saika manerana ny nosy. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary izay toetry ny andro izay dia tahatsika amin'ny sary fa dia andrahona mety arahan'orana manify aloha ny morontsiraky ny Antalaha, ny Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Somary andrahona ihany koa amin'ny mety arahana ora tandrifin-drahona ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana. Ahitana andian-javona ny vao maraina amin'iny faritra avo, amin'iny faritra Melaky, ny faritra Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana iny raha toa ka ho maina hifandimbiasin'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola tahantsika fa dia andrahona mety arahan'orana tandrifin-drahona indraindray ireto toerana ireto dia ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, torak'izany ihany koa ny ilany atsinanana indrindra ny faritra Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny ary Vakinakaratra. Ahitana izay endrik'orana tandrifin-drahona izay ihany koa moa ny alina amin'iny ilany andrefan'ny Betsiboka sy ny tapany avaratry ny Bongolava iny raha toa ka ho maina tanteraka hatrany any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana kosa dia saika ny ahitana fisondrotany amin'ny ankapobeny ho an'ny rahampitso izay maripana izay, indrindra moa fa ny andrefana sy ny ampovoan-tany, manodidina ny 13 ka hatramin'ny 15 ny ambany indrindra aty ampovoan-tany ary 25 ka hatramin'ny 27 kosa ny ambony indrindra. Raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy kosa dia 22 ka hatramin'ny 25 izay ambany indrindra izay, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 29 izay maripana ambony indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana izay nahitana fidinana kely. Aty amin'ny morontsiraka andrefana kosa dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 23 ny ambany indrindra, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 33 ny ambony indrindra. Mbola 35 moa izany no ambony indrindra ho an'ny maripana ambony indrindra, dia any amin'iny faritra Boeny iny ahitana an'izay sy any amin'iny faritra Antsohihy, any amin'iny Antsohihy iny. Dia mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.